Haleloia! Tsy miala eto tsika raha tsy mahazo tso-drano ianao amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Na dia te higafy aza ny satana amin'ny resaka ara-teknika, tsy miala eto tsika raha tsy mahazo tso-drano ianao amin'ny anara-maherin'i Jesosy satria fotoananao androany, fotoana ho anao manokana androany. Hitanao an, Andriamanitry ny fiadanana anie hampisy fifaliana eo amin'ny fiainanao. Andriamanitry ny famonjena anie hanavotra anao, hanala ny trosa eo amin'ny fiainanao. Andriamanitry ny fiadanana anie hanome an'izay sahaza anao, hanome ny ambiampy ary mbola hanome mihoatra an'izany ahafahanao manao ny asa soa. Amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy, tononiko ny faha-ela velona, tononiko ny fanasitranana anao amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy, tononiko ny famonjena anao amin'izao segondra izao, amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy, tononiko ny fitahiana eo amin'ny fiainanao, amin'ny anara-maherin'i Jesosy, ho feno ny fitoeram-barinao, amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy, hanana ny ambiampy ianao, amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy, tsy hisy ho faty tanora eo amin'ny fianakavianao, ary tsy hisy ho faty ny fianakavianao, amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy. Ela velona fa ela velona, vokisana fa ela velona amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Tononiko aminao ny fanasitranana, raha sendra nenjehan'ny aretina ianao, tononiko aminao fa hidiako ny varavarana nidiran'ny aretina ary vahako ny varavarana hidiran'ny fahasalamana amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Solon'ny fahantrana. Amin'ny anary maherin'i Jesosy an, ho anao, ho soloin'Andriamanitra io fahatrana io an, makany amin'ny harena miezinezina, harena ara-panahy, harena izay ho hitanao eo amin'ny masonao amin'ny fandalovanao ety an-tany ety. Ho tahian'Andriamanitra anie ianao. Ho tahian'Andriamanitra anie ny ankohonanao. Iriko raha salama tsara ianao. Iriko raha salama tsara ny nofonao, ny fanahinao, ny sainao. Iriko raha salama tsara ny asanao. Iriko raha salama tsara ny ankohonanao, ny fianakavianao. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Ho tahiana anie ianao an. Ry ilay tiavin'Andriamanitra, aza adino fa tia anao Jesosy. Raha ianao tsy mbola nandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy, raiso Izy fa mandondona eo amin'ny varavaran'ny fonao Izy androany. Raha ohatra ianao ka nanalavitra Azy, tapitra androany ny fanalaviranao an'Azy. Miverena amin'ny fitiavana voalohany fa tia anao Jesosy. Aleloia. Avereno izao vavaka izao na dia efa nandray an'i Jesosy ary ianao an. Avereno izao vavaka izao. Hiverenantsika amin'ny fitiavana voalohany. Sandrato ny tananao. Jesosy a, misaotra Anao zahay. Tamin'ny fotoana izay nomenao anay androany. Mankasitraka Anao zay Jesosy ô. Androany Tompo ô, avereno amin'ny fitiavana voalohany ny foko, ny saiko ary ny fanahiko. Ankasitrahako Ianao Jesosy, ankasitrahako Ianao Raiko any an-danitra satria Ianao no Raiko, Ianao no Mpanjakako. Ianao no Tompoko. Ny anaranao dia Mpamonjy. Ny anaranao dia velona mandrakizay. Raisiko Ianao ho ato amiko androany. Hiara-hisakafo amiko androany. Raisiko Ianao eto amin'ny fiainako androany. Raisiko indray Ianao Jesosy a. Omeo fanahin'ny fahazotoana aho Tompo a. Aoka tsy hiala amiko ny Fanahinao Masina, Tompo a! Alaviro amiko ny fahavaloko, Andriamanitra ô! Alaviro amiko ny asan'ny fahavalo, Andriamanitra ô! Fa aoka ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra andro lava ao an-tranonao aho Jehovah. Amen. Amen. Tahin'Andriamanitra rehetra, Andriamanitry ny fiadanana anie homba anao a, aza adino mifampivavaka, mazotoa, aza adino ihany koa raha misy vavaka tianao ho entinay a, dia soraty a, misy fiche eo ambany eo a, afaka fenoinao a, dia tonga dia azonay eo no eo ilay izy. Tahin'Andriamanitra antsika rehetra amin'ny fitiavana be dia be. Bye bye.